Tutti atao maya daholo am'izay tsika rehetrarehetra ny caméra rehetrarehetra mivadika maka atao maya daholo zafaty na ny anara tonga dia sura le façon maya am'izay iresaka momba ny jeune entrepreneur isika espace jeune entrepreneur taona fito amby folo sy roa arivo raha tsy diso andiany fahenina 6e édition inona tsara moa izy io e io zany etsika ray karakarain'ny CERE na club entrepreneur étudiant du rendez-vous des entrepreneurs akalazana ny herinandro iraisam-pirenenan'ny fandraharana herinandro iraisam-pirenenan'ny fandraharana izay nanomboka omaly moa zany dia amin'ny sabotsy vao farana dia andro iraisam-pirenena herinandro iraisam-pirenena semaine mondiale de l'entrepreneur ya dia ho fankalazan'ny CERE amin'ny isan'ny mpandray anjara ao anatin'ny semaine mondiale dia mikarakara hetsika foana izay isaky ny semaine mondiale de l'entrepreneuriat izay antsoina hoe espace jeune entrepreneur salon izy io ahitana hetsika samihafa anatiny ao toy ny conférence success story conférence débat dia business english ary misy ny speed business meeting le speed business meeting somary hafahafa maheno an'izy fa izy inspiré tamin'ny speed dating le izy tany olona manao face à face fa mitindra face to face face to face izy face to face misy le samy teny anglais daholo le face na le zany misy rindrina am'izay efa mba maya am'izay zao no miteny dia le izy zany mieritreritra amin'izy hoe misy tanora ray miresaka amina mpandraraha ray efa atao hoe professionnel zany afaka miresaka zareo momba problème fandrarana hoe firoson'ny tanora amin'ny fandrarana na afaka miresaka izy manontany parcours ny mpandraraha afaka mampiady hevitra koa zareo zay le buenlist zany hoe mety ho lasa mentor io mpandraratranainy io avy eo arakaraka izay resaka zareo mihitsy libre le resaka fa le izy voafetra anaty fotoana fohy satria betsaka le olona amin'ny fotoana io roa amby roapolo zany mpandrarana sainay amin'io dia zay isan'ny olona ao zany mihodina amin'izy roa amby roapolo eo mpandraraha avy amin'ny sehatra samihafa le izy fa aiza tsara izy io ny atao dia roviana no le izy atao amin'ny sabotsy fahavalo amby folo ny volana novembre ao amin'ny le pavé Antaninarenina manomboka amin'ny 6 ora maraina ka hatramin'ny 10 ora hariva le salon tontolon'ny andro dia ny hariva manomboka amin'ny enina sasany ny fermeture officielle ny herinandro iraisam-pirenena ho an'ny fandrarana eto amintsika dia ao amin'ny chambre de commerce anday ny atao le izy manomboka amin'ny enina sasany misy motivational talk karakarainao zany hoe ahafahanao maka inspiraka zay mihitsy moa le izy bimimy karakara mihitsy hoe be inspired na maka inspiraka dia inspiraka amin'ny lafo fandrarana io na amin'ny fomba ivoaranao amin'ny fiainana misy échange io zany en fait misy olona mandray anjara eo manao partage izy fa somary fanetanana kokoa le izy zany hoe imotivena an'le olona zany tongavana imotive atsika ny atongavany ao anatin'ny tanteraky ny ao anatin'ny herinandro iraisam-pirenena momba ny fandrarana isika amin'izao fotoana zao ary ifarany zany amin'ny sabotsy favalo amby folo volana novembre ho avy izao misy ny hetsika izay ho ataon'ny CERE izay atao amin'ny le pavé tsy andohana Analakely amin'izany fotoana izany manomboka amin'ny 6 maraina mandra-paharivon'ny andro ary avy eo dia isa ilay famaranana amin'ny 9 ora sy sasany aiza tsara moa ny atao ilay famaranana famaranana ao amin'ny chambre de commerce Antaninarenina eo akaiky zany hoe mivoaka le varavarana veto dia miditra amin'le varavarana veto zareo zany zany ny antsoina hoe optimisation ana fotoana sy toerana sady zany dia fanamariana kely ny vidim-pidirana misy vidim-pidirana 2 ariary vidim-pidirana amin'ny tontolo andro dia amin'ny soirée de clôture 5 sy 4 ariary satria misy soirée réseautage izy io dia misy animation dia ny mpandraraha rehetra mandray anjara amin'le izy sy ireo olona rehetrarehetra mandray anjara amin'ny semaine mondiale en entrepreneuriat dia entanina ho avy ao afaka mifanerasera mivantana zany tsika amin'ny olona rehetra mahaliana atsika izay mety tsy ho azontsika amin'ny andavanandro fa amin'ny fotoana io zany izy aloha disponible ho antsika onoa mitenenao tao hoe soirée réseautage le izy mety ho fantatra mialoha ve hoe izy avy ny
zoky ao anatin'ny tontolo fandrarana mety hoe ho avy eo manatrika sa tsy fantatra mialoha zany fantatra mialoha ihany fa misy listany voavoakanay fa ny mpandray anjara rehetra amin'ny tontolo andro zany dia efa asainay hiverina any anisan'izany ohatra hoe Jean-Claude Ratsimivony DG Pharma i Lala Ramanatsoa Matavision i Lazandria Mifidimanana amin'ny magnifique zany efa amin'ny groupe Pacom dia anisan'izany misy ihany koa ireo tanora voany sandratra ao anatin'ny tontolo fandrarana afaka hifaneraserana daholo amin'io andro io zany tena carte sur table tsika menakavy carte sur table dia idée à la tête tanora moa zany tena asainareo tonga amin'io sa tanora moa zany tena cible ny CERE zany satria CERE manao mampita ny kolotsaina tia mandraharaha zany manao promotion ny culture entrepreneuriale zay au niveau ny tanora fa tsy manakana zany amin'ny olona zay te handraharaha na te hiova domaine mihitsy ho tonga ao aka motivation na inspiration inona ny zavatra ataon'ny olona inona ny pratika misy amin'izao fotoana izao tiany mahay tenena am'le hoe hiova domaine le hoe miova taranja raha atao ny tena malagasy tena dia hoe hiova taranja ohatry hoe finanana zao te hiova taranja dia mahazo mandeha makao mitondra roa arivo iverenako kely le fanontaniana manetikitika kely anahy dia le hoe le CERE club entrepreneur étudiant du rendez-vous des entrepreneurs azavao tsara hoe fa ohatra manahirana ny saiko izy ohatra ny hoe fehezately izy nefa tsisy verbe ohatra misy redondance hafahafa zany izy hoe club entrepreneur étudiant du rendez-vous des entrepreneurs anareo manany any anaty tantarany izy ka tamin'ny mars 2011 noforona ny CERE na tonga ny CERE niforona dia nisy ny initiateurna rendez-vous ray les rendez-vous des entrepreneurs niaraka tamin'ny agence universitaire de la francophonie dia créena le conférence tamin'izay rendez-vous des entrepreneurs ny anaran'le conférence d'accord izy io no misy thème zany resahanao dia atapitra le adievitra dia misy zavatra mivoaka hoe zao ny solution amin'ity adievitra ity zao ny valiny afaka hoentintsika amin'ity olana ray ity dia taty arina dia nasiana karazana commission mikarakara le rendez-vous des entrepreneurs io fara moa lasa association le mikarakara le rendez-vous des entrepreneurs et ny taona zay nisy io conférence io isaky ny deuxième jeudi du mois ao amin'ny site Ambatondrakanga dia io ny activité principale ale association fa taty arina moa fa nivoatra tsikelikely dia efa lasa anakifito zao ny activité ny association les rendez-vous des entrepreneurs speed business meeting le resahako teo iny indroa isa-taona iny indroa isa-taona misy ny business english isaky ny premier samedi du mois izy io mitovy amin'le fa io tsy mahafantatra ny toerana ny io miovaova ny toerana tena anglais daholo zany ny olona rehefa manatrika an'io en anglais izy fa resaka manodidina tontolo fandrarana foana ihany misy ny visite d'entreprise izay nataonay tany aminareo tamin'ny heritaona dia misy ny voyage entrepreneurial ny voyage entrepreneurial indray mandeha isa-taona koa izy nanomboka tamin'ny 2015 indray any ivelany mihitsy any ivelany misy fijerena ny zava-misy any amin'ny firenen-kafa fomba fanao an'zareo amin'ny resaka promotion ny fandraharana dia nataonay voalohany tamin'ny 2015 Maurice 2016 Afrique du Sud dia farany teo Dubaï sy États-Unis dia amin'ny sabotsy tsika mahita ny restitution an'le voyage Dubaï États-Unis teo ho avy eo daholo le ankizy nandeha tany hitantarany zavatra ny ainany zareo tany sy ny fahitan'ny tontolon'ny fandrarana tany amin'ireo toeran'ireo manao team building koa nareo manao team building zay dia misy formation isaky ny troisième samedi du mois zay no tonga lesy fito raha ohatra ve ka te hiditra ao anatin'ilay mpikambana amin'ny CERE inona no masitsivana ahafahana miditra ho mpikambanao dia inona avy no tsy maintsy ananana zany hoe tsy maintsy mpandrahara ve sa hoe na tsy mpandrahara aloha hiditra mety daholo tsy dia misy hoe masitsivana be loatra
fa ny anay zany tena fampandraisana ndraikitra ny tanora ny tena ataonay zany rehefa miditra ao dia vonona ndraindraikitra nivon'ny fikambanana satria misy réactivité fito a misy tetiny misy mitondra daholo activité reo dia misy tsy maintsy zavatra programmena dia mandray andraikitra zany ho ny zay longa manaingan-tany voalohan'ny olona hiditra ao tsy manavaka izay na lehilahy na vehivavy na salataona na misy fahasembanana raha dia raisinay daholo vetivety tsy manavaka zay na lahy na vavy na sarim-bavy na efa lasana ny demande dia io zany tsy misy hoe misy parrainage ohatra hoe sandrazo tsy misy parrainage izy fa misy entretien kely efa miditra dia jerena koa CV afahana miorienté an'ilay ankizy hoe zao ny tokony hitondrana zao ny lalana tokony andehanan'ity ankizy ity na zao ny lalana tokony andehanana satria ny anay zany promotion na culture entrepreneuriale ny tena ataonay fa rehefa voakolokolo ao ilay tanora iny a fa manana ny hevitrany izy zay vao apita amin'ireo incubateur sy accompagnateur efa feno eto amin'ny Tananarivo sy eto Madagasikara reo rehefa fantatry le ankizy zany no ataony ao aminay dia alefa amin'izay izy amin'ilay olona efa afaka mandray tanana azy tena lasa entrepreneur izy avy eo matetika ny tanora manana hevitra fa tsy manam-bola ino tsika diso hevitra nandray mieritreritra zay hoe vola problème fanakabeazan'izay fa nikarakara concours-na projet nisy fotoana fanakabeazan'le problème le hevitra mihitsy tsy maripotitra tsara dia zay ny ilainan'le accompagnement coaching sy mentorine reny any izy mamolavola tsara an'le hevitra satria voavolavola vany izy eo vao mila an'le vola satria indraindray tsy viable loatra le projet le ankizy fa mety afaka rotaona iny dia efa tapotra hatreo no momba an'le izy dia zay ny tena olana goavana aloha hoe teto amintsika nisy fotoana tsy ampy an'ireo accompagnement reo dia lasa zay manangana dia avy eo mitovy nisan'ny entreprise voatsangana amin'ity taona ity mitovy amin'isan'ny entreprise mikatona amin'ny herintaona ihany zany izy le nitsangana ny mikatona dia satria dia tsy ampy an'ileo accompagnement reo fa amin'izao fotoana izao efa miroborobo le izy dia mino fa misy fanantenana ihany tsika eny ary misaotra anao nitondra an'izay vaovao zay a fa mifamome fotoana zany tsika amin'ny sabotsy fa 8 volana novambra manomboka amin'ny 6 heures maraina etsy amin'ny le pavé etsy andohana Analakely mivatsy 2 arivo